Tononkalon'i Ny Herimar. Sambatry ny masoandro fa mitety ny tontolo, isan'andro mamangy firenena samihafa, fa ny tenako kosa mahatsiaro ireo nikolo lavitra azy ireo ka tsy afa-mifampitafa. Izao ilay mahatsiaro ny lasa fahiny mitanondrika irery misinto ato an'efitro, na manembona ireo namana izao ankehitriny fa i dada sy neny no tena tsy lefitro. Ireo mpiray tampo moa tsy lazaina intsony fa mitamberina ato an-doha isan'andro lava. Ny alahelo azy ireo toa tsy mety mitony nefa rahoviana izahay no mba hifanatri-tava? Toa mitamberina foana ny feonao ry Neny, ilay miantso ny anarako malefadefaka. Dia mitamberina koa ireny anatrao ireny ary mankahery ahy lalandava mba hitraka. Any ianao ry Dada inoako fa miady mafy, mifoha mangiran-dratsy hitady izay hohaniny. Ianao ilay tsy baranahiny fa olona miafy, tsaroako izany anio ka tonga ilay hanina. Edrey izaho fahiny ilay eo amorom-patana, miara-mahandro amin'ilay neniko malala. Dia eo koa izy no mitantara mivantana ireny anganon'ny Ntaolo tsy dia maro mpahalala. Rahoviana anefa ireny no mba hiverina indray? Rahoviana izany rehetra izany no hiainako fanindroany? Hatreto dia hanina sy embona tsy ahy no hirahirain'ny fo mikalo ary no mba tsaroany.